Faly mitsidika ny tokantranonao indray izahay eto anivon'ny sampana serasera ny Ministeran'ny Fambolena sy ny Fiompiana amin'izao zoma takariva izao. Miarahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy. Tosika ho fampiroboroboana maharitra ny famokarana mikajy ny tontolo iainana na ny agroekolojia nentin'ny FDA no entina aminao ato anatin'ny fandaharana ho amin'ny anio. Ndao ary. Fitadiavana lalam-pamatsiana ary ny famatsiana tetikasam-pamokarana entin'ny mpamokatra na vondron'ny mpamokatra mba hahafahany mampiroborobo ny famokarana ataony. Ho an'ny seha-pamokarana fambolena manokana, maro ireo seha-pihariana tohanan'ny FDA. Zava-dehibe ary anisan'ny mason-tsivana ataon'ny FDA rehefa mifantina ireo tetikasa hovatsiana vola ny famokarana mitodika amin'ny fikajiana ny tontolo iainana. Isan'ireo mpisitraka nampihatra ny famokarana amin'ny alalan'ireo teknika ara-kajy mirindra na agroekolojika nahazo tohana tamin'ny FDA, Andriamatoa Toetra Randrianjafy, filohan'ny fikambanana Mivoatra, ao amin'ny kaominina ambanivohitr'i Fenoarivo, distrika Atsimondrano, faritra Analamanga. Mpamboly voasary ny fikambanana Mivoatra. Famokarana zana-kazo, fikolokoloana azy amin'ny alalan'ny famokarana zezika biolojika ary indrindra ny ady amin'ireo bibikely mpihinana ny voly sy aretina mianjady amin'ny vokatra no imasoany. Tsy latsa-danja tamin'izany ihany koa ny tety vodivorona, tantsaha mpisitraka mampihatra ny teknika agroekolojika ary mampirisika ny mpiara-belona amin'ny fampiharana izany i Ramatoa Ramaherimiamina Naina Solucette. Resy lahatra izy ary azo tsapain-tanana ny vokatsoa entin'ity teknika ity ho an'ny tontolo iainana amin'ny ankapobeny. Ity zany zao le piège a, hisintomana an'le mouche de fruit, le araka le niresahantsika teo aloha hoe tsy mampiasa produit chimique intsony zay fa ity zany misy produit apetran-dry zareo ao dia hisintomana an'le lalitra fa tsy mankamin'le voankazo io zany fa le lalitra, dia misy lahy sy vavy moa le izy a, dia amin'ity zao ity boite iray ity le femelle ity. Nitondra fivoarana teo amin'ny andavanandrom-piainan'ireo tantsaha ny tohana avy amin'ny FDA ary tena nampandroso ny famokarana izany satria nihasalama ny vokatra ary nahitana fitomboana amin'ny tahany betsaka. Ny tanjon'ny FDA dia ny hanamora ny fisitrahan'ny mpamokatra ny tolo-draharaham-pamokarana ahafahany mampitombo ny taham-pamokarana eny amin'ny tontolo ambanivohitra ka hisy fiantraikany tsara amin'ny fidiram-bolan'ny mpamokatra izany ary ahafahan'ny firenena miroso mankany amin'ny fahavitan-tena ara-tsakafo. Ny eto anivon'ny FDA Analamanga izany raha oharina tamin'ny herintaona dia 10% an'ireo tetikasa ao anatin'ny seha-pihariana fambolena izany dia nitodika tamin'izay lafiny agroecologique izay. Amin'ity taona 2024 ity izany dia manana vinavina izahay eto amin'ny FDA Analamanga izany mba ho tafakatra 20% ireo tetikasa ao anatin'ny seha-pihariana fambolena mba hitodika na hahakasika an'izay famokarana agroecologique izay. Isan'ireo mpisitraka mampiasa ny famokarana amin'ny alalan'ireo teknika ara-kajy mirindra na agroekolojika nahazo tohana tamin'ny FDA i Ramatoa Razafindravelo Jean Goretti izay monina ao amin'ny fokontany Antsoso, kaominina ambanivohitra Antsoso, distrika Betafo, faritra Vakinakaratra. Tantsaha nahazo fanofanana ara-teknika amin'ny sehatry ny agroekolojia avy amin'ny tetikasa Papam izay nanangana tetikasam-pamokarana izay nentiny teo amin'ny FDA Vakinakaratra. Neken'ny komity mpanapaka ny famatsiam-bola ny tetikasan'ny fikambanana misy azy ary novatsian'ny FDA vola tao anatin'ny tetikasa Fandroso izay vatsian'ny Vondrona Eoropeanina vola. Fanajariana ny tany, fampifandimiasam-boly ary fametrahana canal de filtration mba tsy hikaon'ny riaka ny nofon-tany no ampiharina. Voalohany indrindra aloha dia ny tena fanaovana zezika no tena zavatra hoe ngeza be ary base no tena nampivoatra anay tantsaha. Dia fanaovana compost 45 andro, fanaovana compost 7 andro, fanaovana compost ranony ary fanaovana zezika kankana na lombricompost. Nanaraka an'izay dia ny fanajariana ny fambolena teny amin'ny tanimboly, ala vadim-boly, dia fanaovana voly rakotra ary fampivadianam-boly toy ny hoe mamboly lavalava ravina dia boribory ravina. Fanampin'izay koa dia ny fanaovana an'ireo canal de filtration izay miaro ny tsy fiforonan'ny lavaka eo amin'ny riaka ary ny fanaovana an'ireny fefy velona ireny. Vokatry ny tohana dia nisitraka fitaovam-pamokarana ireo tantsaha tahaka ny sarety ahafahana mitaona ireo vokatra ary nahazo tranon-jezika ihany koa. Voafehin'izy ireo ny famokarana zezika biolojika ary manampy betsaka amin'ny fidiram-bolan'izy ireo izany. Manentana antsika rehetra izany mba hanaraka an'ilay fambolena ara-kazo indrindra ohatran'izao iainana izao. Ny anay izao ny rano efa karazana mécanisé moa ny filaza azy amin'ny teny vazaha fa efa notaterina amina tuyau mba ahafahana ahafahana mikajy azy, izany hoe vokatry ny tsy fahampian-drano dia io afaka kajiana. Rehefa tonga eny amin'ny foto-boasary eny na kely ary dia afaka kajiana. Ohatra hoe ohatr'izay izao dia efa fambolena ara-kazo mirindra. Faharoa manarakaraka izany voly rakotra, fambolena ara-kazo mirindra. Fahatelo manarakaraka izany ny fampiasana zavatra bio. Vokatr'ireo zavatra ambolenao manodidina ireo ihany dia efa afaka avadika zezika atao compost dia efa ao anatin'ny karazana fambolena ara-kajy mirindra. Indrindra indrindra ny tsy fampiasana. Zavatra mety hanimba ohatra hoe resaka produit chimique. Tsara le izy mahavonjy ny haporetana fa le taranaka fara aman-dimbintsika koa mba jerena amle tsy fahasimban'ny tontolo iainana, tsy fahasimban'ny tany a. Indrindra indrindra mahela velona satria zavatra bio zany amzao fotoana raha dinihana amin'ny cours international lafo noho ny zavatra asiana chimique de izay indrindra no mahatonga ny tenanay ny ohatran'ny somary niroboka lasa aloha ve? Nefa fotoana zao tsy tsy lasa aloha ny rehetra rehetra fa fotoana zao a anaovana le fambolena karjondrina. Tsy hoe zay no tonga lafatra raha teknika na ara haitao fa mba efa tafiditra kely nahazo lola voalohany kely de mitarika ny rehetra rehetra zany a mba hanaraka ny dianay re tompoko. Nitondra fivoarana teo amin'ny andavanandrom-piainan'ireo tantsaha ny tohana avy amin'ny FDA, izay mampihatra ny teknikam-pamokarana ara-kajy mirindra eo amin'ny fiompiana trondro. Lasa matihanina moa ireo tantsaha nahazo fiofanana ary efa mampiofana ireo tantsaha namana. Izany hoe lasa tantsaha mpampiofana, toa an'i Andriamatoa Ranaivomanantsoa Jean de Dieu. Tena koa moa izany sady ao anatin'ilay hoe efa niezaka tamin'ny lafina teknika dia amin'izao fotoana itenenako izao dia manao tantsaha mpampiofana, izany hoe mampita amin'ireo tantsaha namana ety anivon'ny fokontany na kaominina na manodidina misy an'ny tena resaka mahakasikasika an'izay hoe agroecologie izay dia indrindra indrindra moa ny resaka fiompiana trondro. Dia rehefa taty aorianan'ny resaka fanohanana ara- nahazo tohana ara-bola ilay resaka ara-pitaovana sy masom-biby toy ny ray aman-drenin'ny trondro dia hita hoe nivoatra teo anivon'ny resaka fiainana anivon'ny tokantrano satria ny resaka fidiram-bola hitanay hoe tena nampivoatra ny fari-piainana indrindra indrindra moa izany hoe teo amin'ny resaka hoe toa resaka fampianaran-jaza dia hitanay hoe tena tombontsoa be ho anay izany ilay nahazoanay an'izay tohana ara-bola izay. Dia hatreto moa izany izay dia miezaka manatsara bebe kokoa amin'izay hoe fanohizana ny tetikasa natao izay. Dia amiko angambany an, dia tena resy lahatra tokoa hatreto miaina ao anatina agroecologie, indrindra manentana ho an'ny tantsaha namana isaky ny manodidina ho azy faritra rehetra any satria tena mahavelona tokoa ny miaina ao anatina agroecologie. Ho an'ny seha-pamokarana fambolena manokana, maro ireo seha-pihariana tohanan'ny FDA. Zava-dehibe ary anisan'ny tafiditra anatin'ny mason-tsivana ataon'ny FDA rehefa mifantina ireo tetikasa hovatsiana vola ny famokarana mitodika amin'ny fikajiana ny tontolo iainana. Ho an'ny saha sekoly ao Lokomby faritra Fitovinany, ny teknika ampihariny dia ny fanajariana ny tany sy ny fampiharana ireo teknikam-pamokarana moderina. Hita fa nihatsara ny vokatra noho ny fahasalaman'ny nofon-tany, niakatra ny taham-pamokarana, ary vokatra ara-pahasalamana no azo amin'ny fampiharana ireo teknika agroekolojika. Ny resadresaka atao eto moa izany mikasika ny tohana nataon'ny FDA tamin'ny fanohanana ny mpamokatra ireto amin'ny resaka fambolena manaraka ny fikajiana tontolo iainana na ny agroecologie. Dia misy ny tohana nataon'ny FDA fanampiana an'i zareo tamin'ny resaka zana-kazo, zana-jirofo sy ny fitaovam-pamokarana rehetrarehetra ahafahan'ny zareo hanatontosa an'izay tondrozotra na ny lalana arahana rehetrarehetra amin'ny fanatanterahana ny famokarana miaro ny tontolo iainana izay na ny agroecologie. Ireto fikambanana ireto niara-niasa tamin'ny FDA, fikambanana efa niara-niasa tamin'ny tetikasa PAPAM izy ireo. Dia noho ny fiaraha-miasa misy eo amin'ny FDA sy ny PAPAM izany indrindra ny fanaraha-maso akaiky ny fanatanterahana ny teknikan'ny agroecologie aty an-toerana dia nisy ny tohana nomen'ny FDA azy ireo izany. Dia ny teknisiana mpampana no nanampy an-dry zareo TT tanteraka tamin'ny fanatanterahana ny toromarika rehetrarehetra ho entina mamokatra. Dia izao hitantsika izao ny vokatra azo. Na ry zareo ary tena hita hoe resy lahatra sy tombom-barotra nahazo tombom-bokatra tamin'ny fanatanterahana ny. famokarana miaro ny tontolo iainana ity. Tao anatin'izay fotoana izay, misy ny fanampiana izany tanterahana tao anatin'izay. Nandefa ny fangatahana tao amin'ny FDA ny PAPAM teo amin'ny 77 fangatahana teo izy. Dia rehefa nandalo ny fankatoavan'ny komity mpanapa-kevitra teo anivon'ny Croix izany dia nekena ny famatsiana an'ireo amin'ny sehatra maro isan-karazany. Nisy ny tao amin'ny fitezana akoho, nisy ny fambolena kafe manaraka ny manaja ny tontolo iainana, fambolena jirofo, ny fambolena vary sy ny fambolena botrika na legioma. Tao anatin'izay, nisy ny mpiara-nombon'antoka ara-bola tamintsika nanampy antsika tamin'izany fotoana izany, dia ry zareo tao amin'ny Defi, Fida, no loharanom-bola nahafahana nanao an'izay famatsiana an'izay fangatahana rehetrarehetra niarahana tamin'ny Papam nalefany taty amin'ny FDA izay. Eto izany somary fambolena amin'ny tany misy lampy izany izy ity, dia tsy maintsy mampiasa cordon mananasy, aro riaka izany io satria misy lampy ny tany eto, dia ao anatin'izany izany ny fambolena voly raikitra ohatra hoe jirofo, kafe, dia magnaraka an'izay ny basket compost, ovy, dia magnaraka ny voly anana, traka, agnasonga, dia ao ambany izany ny voly vary SRA. SRA ara-teknika izany fambolena aminazy amina tady. Izay izany ny zava-misy eto. Fankasitrahana feno ny fitondram-panjakana no natolotr'ireo tantsaha noho izany tohana mahavelom-panantenana natolotry ny FDA izany. Mankasitraka ny FDA sy ny Ministeran'ny Fambolena sy Fiompiana. Dia toy izay sy toy izay indray ary ny fandaharantsika ho amin'ny anio. Misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Manome fotoana anao indray ho amin'ny heriny anio toy izao. Aina Raobelison teo amin'ny lafiny fanolorana, Draiol Rakotonirina teo amin'ny lafiny fandrindrana. Mirary faran'ny herinandro finaritra ho anao ary veloma tompoko.